Ampitsikina no anateraka ny araba ho antsika indray amin'izao alina izao ny eo voantsika isan'ny songadina indray ary ho tanterina aminao ny mikasika indrindra ny fanomanana ny fifidianana solombavoaka sy filoham-pirenena fidinana faharoa eny anivon'ny distrikana Varadrano Endy. Misy ihany koa ny anso azay ataon'ny mponina Antananarivo amin'ny tompony andraikitra manoloana ny fivangongonin'ny fako manerana ny tanàna eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao ary ahinina izy fiatraikany amin'ny fahasalamana moa izany. Nodimandry i Mariana tao anatin'ny sarimihetsika Malokila. Ireo ny vaovao isan'ny songadina izay anasana ianao ampanajana ny anaraka izany hatramin'ny farany. Mbola maro ireo toerana eto andrenivohitra no misedra olana noho ny fako izay mivangongo ka manamafatra ny antso efa nataony. Ireo mponina amin'ireny toerana ireny mba hisian'ny vaolana raisin'ireo tompony andraikitra voankasika izany. Efa ho tapabolana teo izay mantsy raha ny voalazan'ny mponina manodidina ny toerana fanariana fako eny Tsaraonenana no tsy nisy nandroaka ny fako ankehitriny dia efa mila ho rakotra ny arabe izay andalovan'ny fiara. Efa ho tapabolana teo raha ny voalazan'ny mponina manodidina ity toeram-panariana fako eto Tsaronenana ity no tsy nisy nandroaka ny fako ankehitriny dia efa mila ho rakotra ny arabe izay fandalovan'ny fiara. Zay zany mba mangataka mpahalaina dia fireto ampotomanga fa tena efa mitovyaaina izy efa tena tsisy tavoatra loatra lizy mivangogo ny fako miparitaka ny loto manampy izany ny fofona sy ny lalimanga ka atahorana hiteraka vokadratsy eo amin'ny fahasalamana izany. Eo amin'ny manodidina nefa dia misy ny toeram-pivarotana samihafa toy ny mpivarotra hani-masaka izay nilaza fa nikolosofahana ny asa fiveloman' izy ireo hatramin'izay nisian'ny fako mivangogo etỳa toerana izay. Fa tsy afaka manoto zay rehefa fiveloman iny ato dia tsy afaka ankatonay nefa le fofona sy le fako a mampisy aretina mavoasery mavoatazo. Nolona nefa tsy maintsy nakanny eto aminay eto mba misy olona manakaja ihany sakafo eto hatramin'izay nisiny io zao dia kosofahana mihitsy le mpivarotanay mba hiangaviana iny tompona andraikitra mba hijerany io fako fa dia mahantra loatra izay. Mba hisoroana ny mety ho fianaky ny aretina samihafa mety ateraka izao fiparitahan'ny fako izao dia ilaina ny fandraisana fepetra mba hahafahana miaina ao anatin'ny tontolo lavitry ny loto raha ny hevitry ny olom-pirenena ka tokony atao laharam-pahamehana ny fitandroana ny fahadiovana. Tsy ny eto Tsaronenana ihany moa fa toerana maro eto andrenivohitra no misedra olana amin'ny resaka fako izay.